Zava-dehibe ny fananan'ny firenena malagasy ny politikan'ny indostria raha nambarany filohan'ny filankevi-pitantanan ny syndikan'ny indostria eto Madagasikara. Ilaina ihany koa nefa ny code de l'industrie dingana voalohany ao anatin'ny fandrafetana izany ilay ho tanterahana ao amin'ny rampitso. Ara-tantara dia betsaka ny firenena mandroso sy miroborobo satria manana politika indostrialy mafonja. Raha ny fanamariana izay nomety ny filohan'ny filankevi-pitantanan'ny syndikan'ny indostria eto Madagasikara na ny SIM. Rampitso dia misy ny famelabelara-kevitra izay tanterahana ao amin'ny trano fandraisam-bahiny IBIS ka ny lohahevitra ankapobeny amin'izany dia ny hoe ny indostria fanotry ny fampandrosoana ara-toekarena ahoana ny fomba ampiaran'ny fanjakana ny politika indostrialy. Ny andrasa tamin'io volabelara io dia indrindraindrindra no tandrena ny zavatra hoe tokony ho atao amin'le hoe code de l'industrie. Maro ny olona ho avy eo indrindraindrindra ny industriel sy indrindraindrindra koa ny fanjakana izay nasainay mba ahitana ny heviny koa ary indrindraindrindra indrindra izany politika industriel izany. Ny olana izay sedrainy indostria amin'izao dia hodiniana rahapitso ary hitadiavam-bahaolana. Rehefa vita ny fivorian'izany dia ahitana ny dingana voalohany, ny dingana voalohany amin'ny code de l'industrie. Tsy mbola vita ny code de l'industrie fa raisina daholy izay hevin'ny olona rehetra mba afaka mamolavola izany code de l'industrie izany. Io tokony dingana voalohany mbola isy maromaro ny fivorian'ireo. Misy an'le fond izay tsy maintsy hodiniana ary rehefa avy eo a ny fanoratana azy. Io zany eo lafi ny juridika no tsy maintsy mbo atao. Raha manontany ianao da oviana le izy ny vita. Raha vinavinanay tompoko a dia amin'ny heritaona, amin'ny heritaona, amin'ny faran'ny heritaona enina ambin'ny folo sy roa arivo no mety aroso le izy amin'ny lafin'ny fanjakana ary zany kodolavitra zany io a tsy maintsy mandany mahenira dia olanina ary misy le degré d'application. Maro ireo manam-pahaizana manokana hitondra famelabelara-kevitra raha pitso tontolo andro eny amin'ny trano fandraisam-bahiny IBIS.